Ary aminao ary zao ireo lohateny mbaovao nahemitry ny fitsarana miady amin'ny fanjakana rahampitso ny fitoriana mikasika ny tsy fahatombana ny fiantsoana ny mpifidy hiatrika ny fifidianana ny 7 novambra izao. Aparitaka eny amin'ny fokontany manomboka ny 5 oktobra izao ny karapifidianana vaovao ny CENI afaka mifidy amin'ny alalan'ny karapondrom-pirenena, ny pasipaoro sy ny fahazondalana mitondra fiara ihany koa ny mpifidy. Aterina ary ny araba tompoko lasy tompoko vafy no manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatra amin'ny farany. Miarabantsika rehetra manaraka ny fampalalam-baovao reto ary ny tapany faharoa amin'ireo lohateny. Diso ary tsao ny ninana ely sy ny mahakasika ny fitakiana vola tamin'ny fianakaviana ireo niarambony tany Meritsetosika ho ny zandarimarim-pirenena. Anentsika ireo mpanely tsao ny zandary. Iroso amin'ny famarotana ny menaka mavesatra ho tsimiroro amin'izay ny orinasa Madagascar Oil raha nambaran'izy ireo. Azo atao tsara arak'izany mampiasa azy amin'ireo fitaovana samihafa indrindra ho an'ny orinasa Jirama mba hamokarana herinaratra. Araka narantsika eto amin'ny lohateny teo dia nahemitra rahampitso ny fiakaran'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana ny fitorian'ny olom-pirenena mikasika ny tsy fahatombanan'ny fiantsoana ny mpividy hiatrika ny fifidianana amin'ny 7 novambra izao. Noho ny fandiniana lalan'ny fitoriana no antony tonga ny fanemorana araka ny didina avoakan'ny fitsarana, tsy tokony ny fitsarana miady amin'ny fanjakana no andray hiantanana ny fitoriana fa any amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrinana raha ny fanazavana izay nomeny ny mpitsara araka izany. Mitatitra ny vaovao Zorabary Jaona sy Arifidy Rakotomanalina. Nandritra ny adiny telo no nendrasana ny fiakaran'ny tiraratia teny anivon'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana androany. Tao anatin'ny 30 segondra no namakin'ny mpitsarany didy ary nahemitra rahampitso ny fiakaran'ny tiraratia eny anivon'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana. Nahemitry ny fitsarana rahampitso larobia amin'ny roa sasany ny fitsarana n'ilay raharaha voalaza reo. Dia manaraka izany ny fahitako azy zaho manokana fotsiny dia tsy tokony aty amin'ny fitsarana misanany ady atao amin'ny fanjakana ny mitondrana ny indrara iny satria voalohany indrindra tsy fahefan'ny fitsarana aty no manao an'izay satria resaka lalam-panorenana no hitondran'ny mpitory ny fangatana fanafoanana ka rehefa lalam-panorenana dia tokony fitsarana avy mba lalam-panorenana no fitsarana mahefa mahakasika an'izay. Tsy nisy ny fiantsonany mpifidy tamin'ny alalan'ny gazety mpanjakana sy tamin'ny alalan'ny anao manjery 100 milion fifidianana araka ny voalazan'ny lalana amin'ny feny fifidianana no anton'ny fitoriana teny amin'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana raha nitatitra hatrany. Ny governemanta ihany koa no tokony antsony mpifidy saingy tsy nisy izany. Satria tsy navoaka tamin'ny anao manjery mpanjakana ny namakina n'ilay didi mpanjakana izay voalaza ny lalana fehizoro 2020 aotra raika amby 70 momba ny hoe lalàna rehefa avoaka ny lalàna dia toy izao sy toy izao dia ao anatin'io misy hoe ambara amin'ny radio mpanjakana sy atao afisy sy avoaka amin'ny gazety mpanjakana. Toy izay zavatra izay zany no nangatahany reto mpitory reto fa fanafanana ny didi mpanjakana io satria tsy henon'izy ireo tany amin'ny radio ilay izy. Rahampitso araka izany no hivoaka ny didim-pitsarana mikasika ity raharaha ity. Fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagascar iarahana amin'ny Ranis Firiana Pahailalana. Ny fitoriana moa eo anivon'ny filankevi-panjakana zany raha ohatra ka hoe angataka fampetoana didy mpitondra didy mpanjakana anankiray dia 8:40 ora ao arinany nafantarana an'ilay didy mpanjakana na ao arinany namoahana an'izay didy mpanjakana izay amin'ny gazety mpanjakana no tokony hahafahana mitory an'ilay izy. Ny kandida taperan'Andriamanantsoa sy Andriamatompo di Maxime Resema dia taty amin'ny 4:20 ny volana ho raha ny eno izay vao nanao ny fitoriana. Sy Erra Somarmaka, sekretera nasionaly ny TGV Mapary. Ny fahitako azy aloha dia tsy zarery fa ny olona any amin'ny fiarahamonina dia ny atao dia hoe atao tsy sisy ny fifidianana amin'ny didinity. Kanefa ny raha ny zavatra navoakan'ny ACC dia hoe ary nanekeny rehetra ary anisan'ny fangatahana n'la fanovana teto amin'ny firenena ary anisan'ny nidina ny toko hoe novanisan'ny voaka malagasy ny takiny hoe miala ny filoratsao izay aloha ny toy dia noho ny fanarano nodidina voakan'ny ACC dia hoe
atao asiana fividianana anticipé amin'ny tonty 2018 talata 4 septambra 2022 arivo ao arian'ny vaovao. Voilà, c'est qu'il y a ni oual ni fandara na manukani ni aurini fan palalambovo izay vainyana ni paelalan Janessa Firian na si Era Sumarmak, secrétaire national ni TGV Mapar. Eo amin'ny izay lafomba vaovao politika izay hatrany voakandida iray ihany amin'ireo enina amby telopolo hatramin'ny andro any no nandefa ny anaran'ny mpitambolany eny anivon'ny seni raha nitatitra izy ireo. Tokony hanana kaonty manokana sy mpitambola avokoa ny kandida tsirairay avy mba hahafahana manaramaso ny fidiram-bola sy ny famoaham-bolany mandritra ny fividianana araka ny voafaritry ny lalàna. Voahelika avy hatrany ireo kandida ahitana fampiasam-bola tsy mazava na avy amin'ny famotsiam-bola ho hiatrany ny seni tanterahina ny fahatelo ambin'ny folo ny volana septambra izao. Ny fivoriam-be voalohany ny seni sy ny solotena ny kandida anomezana toromarika mahakasika ny fampiasana ny bileta tokana. Fandresena aina manakasana Rivo Randrenarantsoa. Kandida tokana ihany hatramin'izao no mbola nandefa ny anaran'ny olona hiandraikitra ny fitantanam-bola ny mandritra ny fifidianana teny amin'ny seni hoy izy ireo. Tsy maintsy mandefa izany eny amin'ny seni avokoa anefa ny kandida rehetra mba hanamarinana ny fangararany ny fampiasam-bolany araka ny voalazany lalàna. Ny komisiona mpanaramaso ny antoko politika avy eo no mijery sy manaramaso ny tatitra ataony mpitambolo eo. Miankina amin'izany no ahafantarana ny loharam-bola ny kandida tsirairay. Voahilika tsy ho fidiana intsony izay kandida ahitan'ny komisiona mpanaramaso fampiasam-bola tsy mazava raha ny fanazavan'ny seni. Ohatra amin'izany ny fahazoana famatsiam-bola avy amin'ny fikambanana mpampiorooro sy ny famotsiam-bola ary ny osoka isan-karazany. Ankoatra ny ho anatra ny mpitambolo io, tokony mandefa solotena iray avy iaray asa amin'ny seni ny kandida tsirairay. Anampy ny seni amin'ny fanatanterahana ny fifidianana sy hitandrona ny fangararany ny fikarakarana izany ireo solotena ireo. Voakandida fito ambin'ny folo amin'ireo enina amby telopolo ihany koa anefa no voana hahatonga izany. Nandefa taratasy fampiantsoana any amin'ny kandida tsirairay noho izany ny seni. Tanterahina ny 13 septambra izao ny fivoriam-be voalohany iarahan'ny seni sy ny solotena ny kandida. Ampahafantarina azy ireo amin'ny fotoana io ny fomba fampiasana ny bilita tokana raha ny fanazavan'ny seni hatrany. Ho tonga ny faefatra ambin'ny folo septambra izao ny bilita tokana andihany voalohany miisa dimy alina sy iray hetsy. Natokana ho an'ny seni sy ny kandida ary ny fiarahamonim-pirenena ampianarana ny mpifidy ireo andihany voalohany ireo. Ny enina ambin'ny folo oktobra izao vao avy ny bilita tokana ampiasaina mandritra ny fifidianana izay miisa telo hetsy sy folo tapitrisa. Aparitaka eny amin'ny fokontany manomboka ny dimy ambin'ny folo oktobra izao ny karapifidianana ho ny filoha-lefitry ny seni Thierry Rakotonarivo. Mbola afaka ampiasaina ny karapifidianana teo aloha raha toa ka tsy mbola lanidaty raha ny fanazavana afaka mifidy amin'ny alalan'ny karapanondrom-pirenena ny pasipaoro sy ny fahazondalana mitondra fiara ihany koa ny mpifidy. Efa mikatona tanteraka ny lisim-pifidianana ho tonga eny anivon'ny fokontany amin'ny herinandro ny lisim-pifidianana farany. Mitatitra ny vaovao fandresena aina manakasana eo amin'ny sarin'ny Rivo Randrenarantsoa. Efa eo ampanontana ny karapifidianana, ny lisim-pifidianana ary ny bilita tokana amin'izao fotoana izao ny vomera mahaleo tena misahana ny fifidianana na ny seni, efa nikatona tanteraka ny lisim-pifidianana. Amin'ny herinandro izao no aparitaka manerana ny fokontany rehetra ny lisitra ny mpifidy farany hoy ny filoha-lefitry ny seni Thierry Rakotonarivo. Miisa sivy amin'ny sivifolo sy dimanjato sy telo arivo sy iray alina sy sivy hetsy sy sivy tapitrisa ny mpifidy voasoratra anarana manerana ny nosy. Ireo mpifidy voasoratra anarana ao anaty lisim-pifidianana ireo ihany avy eo no mahazo ny karapifidianana. Ny dimy ambin'ny folo oktobra izao indray no hozarainy isam-pokontany io karapifidianana io. Tsara moa ny manamarika momba ny karapifidianana fa efa manomboka ny fanontanina ireo karapifidianana izay ho ampiasaintsika amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny fahafito ny volana novambra ho avy izao. Anohany amin'ny fa dimy ambin'ny folo ny volana oktobra anoany no hanomboka ho zaraina amin'ny mpifidy any anivon'ny fokontany tsirairay avy ireo karapifidianana ireo. Ho an'izay mbola manana ny karapifidianana teo aloha
ka tsy mbola lany daty dia mbola azo ampiasaina izany ho an'ireo izay tsy ahazo ny karapifidianana noho ny antony maro samihafa ohatra tsy tratra ny mpizara n'ilay karatra tao an-tokantrano tamin'ny fotoana nitetezana ny trano a dia amin'ny androm-pifidianana dia ho apetraka eo akaiky ny biraom-pifidianana ireo karatra ireo a dia azony tompony alaina raha sanatria moa ka tsy afaka ny naka ny karapifidianana mihitsy izy dia ny karapanondro na ny passeport na ny permis de conduire dia afaka hoentina ahafahana mifidy raha ohatra ka tafiditra ao anatin'ny lisim-pifidianana. Ivoaka ao aoriany lisim-pifidianana ihany koa ny lisitra ireo birao fandatsaham-bato sy ny mpifidy ao aminy raha ny fanazavana hatrany. Mitotaly 25,700 ny isan'ny birao fandatsaham-bato manerana ny nosy. Nanamafy ny filohan'ny CENI androany fa ho aseho ampahibe maso ilay logiciel sigl ikirakira ny fifidianana ho avy. Ny teknisianna eo anivon'ny CENI no ny kirakara mahakasika ity logiciel ity raha ny fanazavana. Isorohana ny mety ahiain'ny tsirairay no antony amoahana azy ho hitan'ny rehetra hoy ny filohan'ny CENI. Ny logiciel rehetrarehetra izay anaovantsika ny zavatra rehetrarehetra ao anatin'ny CENI moa izany a de vokatry ny CENI daholy satria tsika manana ingénieur informatika maromaro ny CENI zany a ao anatiny. Ny anaovantsika ny lisim-pifidianana zany a de le logiciel hoe sigle système intégré de gestion de la liste électorale io zavatra io zany a de ny vokary ny mpiasan'ny CENI zany io zavatra io. Tsy misy na kely akory ary raha zavatra tokony ho ahiahiana zany a ao anatin'izay logiciel zay ary marina tokoa fa hoe ho aseho a ampahibe maso zany a ny fomba itretena n'le zavatra hoe ohatrany ahoana ny tena fomba fipetraka n'le logiciel de ho hitantsika eo moa mikasika an'izay zavatra zay. Fandarana manokana mivantana eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny alarobia 5 Septambra 2020. Anasana ny kandida ho filoham-pirenena didiratsiraka. Azanyvary ny fandarana manokana mivantana raha itsika aoriany ny fampalalam-baovao ny alarobia izao. Araka ny nanarantsika azy teo ary de ny amiraly didiratsiraka zay kandida ho filoham-pirenena no vahiny ny fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara zay ho arahantsika mivantana amin'ny rarobe moa zany aorian'ny fampahalalam-baovao araka izay vaovao io zay zany hoe rampitso zany no narahantsika zay fandarana manokana irahana amin'ny amiraly didiratsiraka izay. Fa hotisintsika ihany ny fampahalalam-baovao marary ny fanatanjahantena eto Madagasikara amin'izao fotoana izao hoy ny avy amin'ny gasy mifankaty sy ny afary malagasy miaina anaty fahasairanana lalina vokatra izany ireo mpanao fanatanjahantena eto amintsika amahana io olana io nampidirin'ny kandida laharana 5 Zafo Jean-Louis ao anatin'ny vinam-piarahamonina noho izany ny fijerena manokana ireo mpanao fanatanjahantena tanjahantena tokony ho raisina ho mpiasam-panjakana avokoa ireo mpikambana anaty klub raha vao tonga ny anivon'ny kommuna sy ny amin'ny sehatra nasionaly fanampanazavana ary anisan'ny antoka iray arovany ireo tanora tsy haniny fanaovana fanatanjahantena na treto anefa tsy mbola manana ny toerana maizy azy ny fanatanjahantena eto Madagasikara. Nambarany fikambanana gasy mifankaty sy ny afary malagasy arak'izany fa efa nampidiry ny kandida laharana 5 Zafo Jean-Louis ao anatin'ny vinam-piarahamoniny ny fanomezan-danja manokana ny sehatry ny fanatanjahantena. Apetraka efa ny resaka sport a dia tokony ho raisina ny fanjakana tanana voalohany a izay rehetra ekipa tonga amin'ny ekipa nasionala sy ny kominal dia tokony anisan'ireo a ho tafiditra mpiasam-panjakana automatika. Ny antony de tsotra satria ireo bandy kely rehetra ireo na reo club ao anatin'ny club ireo a de mamelom-bady aman-janaka ireo raha tsonanao entraînement izy ka tsisy ao an-tokantrano de tsy afaka hiditra ao anatin'izay rehetrarehetra izay. Ny faharoa
de tokony anana société daholo ny ekipa rehetrarehetra izay mitsangana ao anatin'izay rehetra izay mba hampisy ny fandriam-pahalemana sy na hampisy koa zavatra maro isan-karazany fa tsy ho atao fitaovana politika rehefa tonga ny fifidianana dia voantso daholo ny kleba rehetrarehetra sady miteny fa zananao foana ary nanampy ny kleba rehetrarehetra arak'izay azoko atao manerana Madagasikara fa tsy teto Antananarivo rery ary manoloana an'izay resaka sport izay ihany koa dia mametraka mazavy zahay a fa tokony ajano ity resaka kalakikalaky sy ny sisiti eto Madagasikara satria io dia manimba ny kolontsaina ao anatin'io fanatanjahantena io sport avenura zany nytanjona ao anatin'izay rehetrarehetra izay a ka mametraka mazavy zahay hoe raha misy amin'ireo anjara ministera ny fanatanjahantena zany a ny ametrahana an'izay zavatra goavana angiza mankatiro izay teny hoe ho tafiditra mpiasam-panjakana avokoa izay a tafiditra ao anatin'ny resaka ekipa nasional zany hoe champion de mata ary a homena lela vola 500 million hatramina mihoatra izy zany hatramina amina miliara anangana ny société a satria ne ny club e de efa fikambanana vita ho azy efa société vita ho azy a ary a mifieriko anatin'izay rehetrarehetra zay fa zavatra lepa nisy araka izany androany fiona teo amin'ny fikambanana sy ireo mpanao fanatanjahantena ny famodiniana miaraka ny olona ny fanatanjahantena eto Madagasikara. Fanandrafitra dina ifanarahan'ny kandida ilatsaka ho fidina filoham-pirenena ny filan-kevitry ny fampiavanana malagasy na ny CFM ho ny filohany androany. Isoroanany mety sy ny korotana mialoha mandritra ry aoriany fifidianana ilay dina ho ny CFM. Hiezaka anantona n'ireo kandida rehetra ny CFM anasoany ity fifanarahana ity. Ho ampahafantarina n'ireo mpifidiany koa ireo kandida nanaiky ny anao ny soniany ilay fifanarahana sy ireo izay tsy nanasoany izany. Ny tapaky ny volana septambra no anatanterahana ny lanonana ofisialy anaovana ny fanaovatsony. Sy Belarandriamazava, Fetra Andriamanantsoa. Miara-miasa amin'ireo andrim-panjakana toy ny CENI sy ny Bianco ary ireo fiarahamonim-pirenena filan-kevitry ny fampiavanana malagasy anatanterahana ity dina ifanarahana rehetra ity. Atahorana ny mety sy ny korotana ka tsy maintsy ametrahana ity fifanarahana ity eo amin'ireo kandida izay hifaninana. Io dina io zany na sharta dia rehefa vita ny tatỳ aminay dia nanomboko maly zao zahay dia manatona an'ireo kandida reo a fa presaka amin'zareo hoe misy an'ity sarta tia ka hiarasonian'izy io any amin'ny atenatena n'ity volana ity zany a hosoniavy ny kandida. Raha misy zavatra anakiray ataontsika hoe tsara soritana kely zao a ohatra ao anatin'le izy ohatra rehefa amin'ny fotoana ny fampielezan-kevitra mba tsy manao teny mandratra tsy mifanopa ohatraohatra ao anatin'izany raha misy ny kandida ka mahita fandikan-dalàna de aporosihina ny kandida hanatona ny sampandraharaham-panjakana mahefa amin'izany. Ao anatin'io koa zany a ny hoe mba haneke ny kandida an'izay fandresena sy izay faharesena ao anatin'ny fair play zany nanaovana an'izay rehetrarehetra zay. Tsy manan-kery tahaka ny lany ity fifanarana ity fa manana soatoavana etika sy moraly ho an'ireo kandida izay anasoany izany. Hoafantarina ireo mpifidy ihany koa ireo kandida nanaiky ny anasoany ilay fifanarana sy ireo izay tsy nanaiky nanasoany izany. Ny tapaka ny volana septambra izao nandanterahana ny lanonana ofisialy anaovana ny fanaovantsony raha ny tomba ny CFM. Vaivadika lafim-baovao afatanteraka kosa indray ary isika tapaka nanomboka ny zoma alina lasa teo ny famokarana pasipaoro eny anivon'ny polisim-pirenena. Fitaovana iray famoahan'ireo atotantaratasy no simba ary voatery manafatra teknisianina avy any ivelany. Ny orinasa mpamokatra ny fitaovana olo-lehibe ny sampanaraha mikarakara ny pasipaoro afaka maka ny pasipaorony kosa nefa ireo olona izay nametraka fangatahana pasipaoro meloa ny zoma raika amby telopolo aogositra miato mandra-pavita ilay fitaovana arak'izany ny famokarana pasipaoro. Hey mec, t'as vu la vidéo que j'ai postée hier? Laisse-moi faire. C'est pas mieux là? Waouh, c'est rapide! Pendant les vacances, tout est permis avec Orange. Profitez des cadeaux pour chaque smartphone ou tablette Orange acheté jusqu'au 2 septembre. Housse waterproof et verre trempé offert avec les forfaits. En plus, d'autres smartphones sont encore à découvrir en promo. Rendez-vous vite auprès de nos points de vente Orange.
TED, distributeur de grandes marques, technologie RTS, pour plus de choix de sécurisation de portail, parking, volet roulant, accès bâtiment. Vidéosurveillance haute définition, visualisation contrôlée à partir de votre smartphone. SOMFI, un système d'alarme complet pour votre maison. Radiocommunication HF, VHF professionnel, ICOM, GPS, radar, sondeur Garmin. Large gamme de standards téléphoniques et système Wi-Fi Ubiquiti révolutionnaire. Gestion multiple de pointage avec identification biométrique. TED, une multitude de solutions. L'une d'entre elles est faite pour vous. Voulez-vous évoluer dans des secteurs en pleine croissance qui vous ouvrent un monde d'opportunités tels que l'audiovisuel, les nouvelles technologies et la publicité ? Intégrez une école de renom, intégrez Imedia, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire pour les bacheliers afin de décrocher le diplôme de licence et master 2 en communication audiovisuelle et numérique, informatique et nouvelles technologies, marketing, publicité et journalisme. Une formation professionnelle avec ou sans le bac dans les filières web, son et images. Imedia, Siadana Pasanbal, inscription ouverte. Ny lafiny fandriam-pahalemana kosa indray no andeha no izantsika ny fampalalam-baovao ho anentsika ireo olona nanely tsao tao amin'ny tambazotra tserasera. Mikasika ny raharaha imerisitosika ny zandarimerim-pirenena hoe ny sampana serasera. Diso aritsao ny nihinana ely dia ny mahakasika ny fitakiana vola tamin'ny fianakaviana ireo niarambona tany imeritsetosika hoy ny commandant ery lalatiana andrianarisaona tompony andraikitry ny serasera eo anivo ny zandarimarim-pirenena tsy maintsy mampiatra ny lalana velona ny mpitandro ny filaminana isorohana ny mety taran'ny fanelezana tsao tahaka ireny raha ny nambarany misaina ralamindrainy ivrasata. Anisan'ny resaka nandeha tamin'ny fitakiana dimy tapitrisa ariary natao tamin'ny fianakavian'ireo niarambona tany imeritsiatosika tao amin'ny Facebook ho saran'ny fitiriana ADN no anton'ny fitakiana raha ny resaka nandeha diso ary tsao ny nina nahely ny mahakasika ny fitakiana vola tamin'ireo fianakaviana niarambona atao imeritsiatosika ho ny serasera ny zandarimarim-pirenena. Nanantona ireo fianakaviana niarambona ny zandary ary vo marina fa tsao ny ninana ahely no nitranga tamin'ny tambazotra nytserasera rano nambarany. Tsorona eto moa zany fa fanaratsiana ary tsao ihany izy ireny a satria tsy nisy na ariary aza notakiana tamin'ireo olona ireo. Ny azo lazaina azy angamba dia ny frea izay notakinny hôpitaly tamin'izy ireny a dia mbola le zandary a izay enqueteur na le fateny no niezaka aloha nandohan'izay a tsy fantatry ny zareo amin'ny fianakaviana kory zany ary tsy notakina taminy. Ny zavatra tsaromariana dia misy ny atao hoe service de lutte contre ny cybercriminalité eto amin'ny gendarmeria izay handreatanana ny fikaroana an'ireo olona rehetra izay nanely tsao tamin'io raharaha io a satria elohan'ny lalàna izany a satria fanakorotanana fotsiny a ny saim-bahoaka ka mety hiteraka fikorotanana eo amin'ny filaminana na teontsika hoe ny ordre public ka misy ny lalàna izay miatra amin'ireo izay manao an'izany. Efa andalana ny dingana rehetra amin'ny fikaroana ireo olona nanao fanelezana tsao ny serasera ny zandarimarim-pirenena. Mety afara amin'ny fanagadranana fandoavana lamandy ny fanelezana tsao tahaka ireny hoy ny komanda erlalatiana andrianarisaona. Eo amin'izay fandriam-pahalemana izay ihany hiakatra fitsarana ny alaka misy ho avy izao ilay raharaha fitifirana ny tafity izay nitranga teny Anjanahary ny volana jona araika ambin'ny folo sy roa arivo rehefa nanginana andritry ny valotaona mahery miandry ny voan'ny marina sy ny antonyna tonga n'ireo mpitandro ny filaminana nitifitra ny tafita ny fianakaviana mandritry ity fitoam-pitsarana ity. Valotaona teoriana mantsy mbola manjavozavo ny anton'ny fitifirana ary tsy nahazo naneo hevitra mihitsy ireo mponina Anjanahary. Ny telo amin'nyroapolo jona araika ambin'ny folo sora arivo moa no nseho nitranga araka ny fitantaran'ny fianakaviany tafita dia sendra nandeha nivoaka tany amin'ny arabe izy no tifiriny ny mpitandro ny filaminana. Olona tsy nanana olana teo amin'ny fiarahamonina nefa tafita ka tsy misy antony tokony nitifirana azy. Taorinana ny devenana ny tafita dia nisy ny hetsika lehibe nataon'ny mponina Anjanahary nitahaka ny fampahafantarana ny antony namonoana azy saingy notireny ireo mponina ampitsahatra ny hetsika. Miandry ny afantarana ny anton'ny tifirana ny tafita araka izany ny fianakaviana mandritry ny fotoam-pitsarana izay ndeha amin'ny alaka misy ho avy izao. Voalohany alohany a tsy maintsy hoe tsy maintsy haka ontry zay satria
maty ne tsy raha fanadidinana tao e hitany hoe tsy na olomeloko azy satria voalohany indrindra olona aperinasa io olona io fa sendra natao hoe nivoaka kely hoe nisotrosotro na sala amin'izany tao amin'ny fokontany zay natao hoe nahabe anazy tao amin'ny janary de zao ary izy ny hoe natsona raha ny telefona ny tamin'izay ny zanany hoe hanafatra zio anazy a de teny ratsy be no tao amin'ny telefona de hoe tedavo any amorka de noho izay a no tonga de nandehananay tany amin'ny tezao a nafantaranay sy ny fanadiadinana taonay teny moa nafantaranay hoe nisy le tifitra de av eo zay a rehefa voaporofon'le vadiny moa hoe satroka nanaovany a ny teo amin'le nitifirana anazy a de ny voro ny fianakaviana av eo a de nakeny amorka de voaporofo zany fa hoe le vadiny no nitifirina de atreo aloha no azonay ambara zany fa niandry ny fitsarana amin'ny lakamisy zahay eo amin'ny lafiny toekarena kosa indray ary iroso amin'ny famarotana ny menaka mavesatra ho tsy miroro amin'izay ny orinasa Madagasikara oil raha no nambaran'izy ireo efa voamarina tamin'ny alalan'ireo fitsirihana natao fa tsara kalitao sy manana tahambany amin'ny sofra ny menaka mavesatra ho tsy miroro raha ny fanazavana azo atao tsara arak'izany mampiasa azy amin'ireo fitaovana samihafa indrindra ho an'ny orinasa Jirama mba hamokarana herinaratra mbola miandry ny fahazondalana ara-tontolo iainana sy fahazondalana ametraka fotodrafitrasa ao amin'ny fiaserana tsambony mainty rany kosa nefa ny orinasa vao afaka miroso amin'izany mamitina andrimbololona omega ranefitsona efa voamarina fa nampiaina ny tany fandaniana amin'ny fividianana solika ampiodiana ny 2000 mpiarerinaratra tetsy mandro seza ny fampiasana ny menaka mavesatra tsy miroro hoy ny ministry ny angovo vesatra ho an'ny orinasa Jiramatra amin'izay ny fividianana solika ahafahana mamokatra herinaratra izay miteraka fatsiantoka hatramin'izao anamavanana ny famokarany herinaratra eto Madagasikara arak'izany ny fiverena ny orinasa Madagasikara oil miodina indray efa nisy ireo fivoarana hita indrindra mikasika ny vokatra nandritra ny fepotoana ny antoy ny asa hoy ny fanazavana tamin'ny alalan'ny fitiliana natao no hafantarana fa nisany tsara kalitao ny menaka mavesatra tsy miroro iroso amin'ny famarotany ireo vokatra arak'izany ny orinasa Mozay la première société productrice de pétrole à Madagascar avec le soutien financier et technique du groupe Benchmark son actionnaire majoritaire Madagascar Oil s'est engagé pour le développement commercial réussi du gisement pétrolier de Tsimrouge. Le groupe Benchmark est expérimenté dans le développement de gisements de pétrole lourd et a réalisé avec succès trois développements de gisements de pétrole lourd au cours des 20 dernières années au Kazakhstan, en Azerbaïdjan et en Californie aux États-Unis. Il s'agit du quatrième développement du site de pétrole lourd pour Benchmark. L'huile lourde de Tsimrouge est de meilleure qualité que celle de la Californie, avec une teneur en soufre inférieure. La Jirama a testé et approuvé son utilisation. Mbola miandry ny fahazondalana ara-tontolo iainana sy fahazondalana metraka fodrafitrasa ao amin'ny serana an-tsambo ny mainty rany kosa nefa ny orinasa vao afaka miroso amin'izany tafiditra ao anatin'ireo asa tsy maintsy ataon'ny orinasa kosa ny fametrahana fodrafitrasa ao amin'ny serana an-tsambo ny mainty rano ny fananganana filan-kevitry ny fandrarana ratsolika ary ny fametrahana fifanarana ara-barotra ho an'ny tsena anatiny fa miamitombo indray amin'izao ny olona very asa sy iaran'ny fampiatoana ara-teknika hoy ny filohan'ny fivondronany orinasa afaka aby GEFP miamena anisan'ny firenena mandray mientana vokarin'ny orinasa afaka aby eto Madagasikara ny ivelany amin'izao noho ny fitokonany mpiasan'ny fahatsiranana raha ny fanazavana miena arak'izany ny entana vokarina sy ny volamiditra lasa tara avokoa ny fahatongavan'ny akora ilaina avy any ivelany na ny fandranana entana noho fitokonany mpiasan'ny fahatsiranana io raha ny fitaraina ny GEFP fanazavana hoenti ny fandresena aina manakasina eo amin'ny sarin'ny rivotra Andrianarijaona miteraka fatiantoka ho an'ny orinasa afakaba ny fitokoana ny mpiasa ny fahatseranana raha nambara ny filoha ny fivondrona ny orinasa afakaba tara ho izy ny fahatongavan'ny akora fototra ilaina amin'ny famokarana ka miteraka fahataran'ny vokatra ondrana ihany koa orinasa mampiasa olona betsaka indrindra eto Madagasikara ny orinasa afakaba mpiasa betsaka indray anefa amin'izao fotoan'izao ny voatery hiara ny fampiatoana ara-teknika sy tsy anasa noho io antony io raha ny fanazavana hatrany
sahirakirana ny entreprise fonsa androany satria ny zavatra hoentina miasa mihitsy no manahirana satria tsy mbola milamina ny doanina kitrina manahirana zany amin'ny entreprise fransanay ny manafatritana satria ilaina ny entana ny akora rehetrarehetra ampiasaina ao anatin'ny entreprise fransa matetika indrindra ho an'ny textile na ny olona manodina zavatra hafa ny mamoaka entana eny amin'ny doanina dia manahirana ihany koa ny manondrana entana eny amin'ny doanina satria dia mitombo dia mitombo ny vola aloha amin'ny fanaovana an'izay mba entina raha ny filaza azy zany anaovana ny ouverture eny amin'ny toanina sy ny frais isan-karazany noho tamin'ny asa isan-karazany miena dia miena zany ny fafahana sy ny tombo ny dele satria anisan'ny zava-dehibe amin'ny entreprise franche le fanajana ny dele satria tsena iraisam-pirenena ny resaka eto fa tsy tsena anatiny. Manao antsoavy amin'ny fitondram-panjakana mba hamany olana ny fanondranana sy fanafaranentana eo anivon'ny faditseranana ny fivondrona ny orinasa AFACAB eto Madagasikara. Fanahitana fiakarany tany mpizahantany nitsidika ny faritry Vakinakaratra tato anatin'ny 5 taona ary nambaran'ny ofisy paritry ny fizahantany ao an-toerana. Mbola leso kanefa ny lafin'ny serasera sy ny fidiram-bolan'ny ofisy paritra ka tsy hafahana manatsara kokoa ny fahatongavan'ny mpizahantany. Nametraka paikady vaovao amin'ny fampahafantarana ireo toeram-pizahantany ao Vakinakaratra arak'izany ny ofisy paritra. Ao Andrakiba no anombohana izany 25 septambra izao. Misy anara lamindrainy Ivrasata. Mpizahantany malagasy ny 70% ny mpitsidika any Antsirabe. Ny fizahantany ara-pahasalamana no tena manintona ny olona ao Antsirabe toy ny rano visy sy ny rano mafana. Anisan'ireo antitra indrindra ny ofisy paritry ny fizahantany ao Vakinakaratra nefa anisan'ireo tratra aoriana raha lafo ny fandrosoana. Nametraka viana vaovao ahafahana mamerina ny lazan'ireo toerana manan-tantara ao Antsirabe araka izany ny ofisy paritry ny fizahantany ao Vakinakaratra. Ataoko hoe mihoatra ny 50% ny fizahantany dia ny resaka any Antsirabe dia ny resaka fahasalamana aloha atreto izay ny tsinona nyfantatry ny be sy ny maro ary ny voizinay foana teo anivon'ny ofisy paritra. Fa ankehitriny a izay tsafenina aminareo satria miara-miasa amina fahalalana manokana ho an'ny fizahantany izay na avy eto an-toerana io na avy any ivelany a karazana consultant zany dia nanao enquête mikasika ny hoe inona ny tena tokony ataony ny Vakinakaratra ampiroboroboana ny fizahantany eo aminy a dia tokony sehatra hiditra kokoa lalindalina kokoa zany izahay a amin'ny tourisme villageois sy ny tourisme solidaire. Anisan'ny ezaka mbola miandry ny ofisy paritra toy ny ao Vakinakaratra ny lafiny serasera ho ny filohan'ny filankevi-pitantanana olana iraisan'ny mpisehatra eo amin'ny tolon'ny fizahantany ny fanatsarana ny endrika ivelan'ny fizahantany malagasy. Isy araka izany ny hetsika ho tanterahana ao Andrakiba Antsirabe ny 25 septambra ho avy izao. Mitondra fampivoarana ho an'ny faritra iray ny fisian'ny fotodrafitrasa toy ny lalana fahana mamoaka ny vokatra ho ny mpikarakara ny festifoara tontolo iarafaharoa ankoatra ny fampivoarana lafi ny fizahantany mampitombo fanankalozana ara-barotra ary manokatra lalam-barotra ho an'ny tantsay ihany koa ny fisiana lalana vaovao ny tanterahana tao kiloka tontolo iarafaharoa amin'ny lalam-pirenena fahasivy ny hetsika festifoara ny herinandro lasa teo fanazavana. Ankoatra ny lafi ny kolontsaina nanjaka tao amin'ny festifoara ihany koa ny fanomezan-danja ny lafi ny fambolena. Teo amin'ny lafi ny kolontsaina fotoana nahafahana ireo mpanakanto avy any an-toerana naneho ny talentany ny hetsika nandritra ny 2 andro. Ny foko masokoro moa no maro anisy ao amin'ny distrika ny Toliara faharoa. Eo amin'ny lafi ny fambolena mangazo, katsaka, vary sy coton no tena mampalaza ny faritra. Tanjona ny nahafahana naneho ny maha izy azy ny faritra eo amin'ny lafi ny kolontsaina sy fambolena hoy ny mpikarakara. 200 isa eo ireo nandrainjara tamin'ity hetsika ity. Tsy toy izao izahay aty amin'ny distrika Toliarabe fa nijaly amin'ny araka ny lalana. Raha teo hiezaka izahay moa zany amin'ny tontolo ambanivolo aneo an'izay ary iarahantsika nahita ny vokatra sy ny vakoka ny asa tanana ny sehatra amin'ny lafiny kolontsaina aty amin'ny faritra mampiavaka an'izay ary ireny iarahantsika nahita ireny ho an'ireo mpikambana moa zany ny fikambanana be diabe nanontrona ary nampiseho ny fisiany mampiavaka an'ity foara festifoara RNF ity. Vahoaka marobe no nanohana ny antson'ireo mpikarakara raha etsy eo ny isan'ireo tonga nanatrika ny festifoara rano ny vinavina ny mpikarakara. Ananome voninahitra ity hetsika ity ihany koa ny olombofidy sy tompona andraikitra isan'ambaratonga ny ary tompona andraiky mpanjakana teo aloha.
Ndeo ara tsika andray kosary zao ny zanam-pandarana eo ara hoe. Diovy matetika ny trano sy ny manodidina ho lavitry ny parasy sy ny voalavo. Fa dio ny mandory tanety, tapenao misandry ny vava sy ny orona raha sendra mitoaka na mihevina. Ady amin'ny pesta, andraikitro sy andraikitra ao. Sy ny wow! Ianao koa ataovy wow ny internetinao miaraka amin'ny Beconnect. Mahasahana ny tontolom-piainanao, Orange. Sini. Intégrer une école de renom, intégrer immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Je vous présente. Oh, hein. Moteur. Action. Fonon pouvoir tirer dans la ramboule à manger fini non? Coupé dans la boîte. Dimy farana treto ary ny fampalalam-baovao mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Veloma tompoko.